Arani vovoka zevoraya venia me baoka ivat kusa a de nisni fatapani zirfuna nupka umalish mbolatsin verna muzanti atam nizoftona iresa tikezo ka de mano ansuav iropuna inyantuirana nish fitoja panzakana sini tiramazai topna rekta voluani amnizanmu ba idereka kizo tujarajo zati akota nish fasrena danse metetere kani tifisin zai ziruzai enam nituka chant tsirairay de fantatra ihany koa fa dia misy vokadratsy amin'ny fivelomany olona toerana izay fahatapahany jiro izay izany mahakasika ny famakalazany fa efa taona ny jorony amin'ny tetonyity kosa ny fikambanana velorano'ny arivo izay misehatra eo amin'ny fanatontosana asa sosialy maro ireo asa izay efa totosa tsy vitsy ihany koa ireo izay mbola miandry amin'nyity taonina roapolo sy roa arivo ity aro avetranjy ny andindininy efa taona izay no nijoroan'ny fikambanana velorano'ny arivo ody fikambanana ity izay misehatra anatin'ny fanaovana asa soa sy asa sosialy eny amin'ny fiarahamonina. Efa maro ireo asa izay nitanterahina nandritra izay efa taona nijoroana izay. Izahay ato anatin'ny velorano'ny arivo fikambanana sosialy mpanao asa soa hatramin'izay dia fampiaraha-batra hatramin'ny taona. Nandritra ao anatin'izay efa taona niara-ny hazakazaka sy niaraka nanao ny adidy teo amin'ny fiarahamonina dia reto mbola vorolanina ny velorano'ny arivo. Ary manomboka eto ny velorano'ny arivo izany dia mbola hanamafy bebe kokoa izay asa sosialy atao anatin'ny fikambanana izay. Dia nitsipihana moa tatoato a tsy hoe resaka politika fa velorano'ny arivo efa taona nijoroana fa misy ihany koa ny velorano'ny arivo izay voizana amin'izao fotoana izao a eo anivotana Antananarivo dia tsara ihany manamarika hoe zavatra roa samihafy ireo a fa ny velorano'ny arivo izay tanay dia ny fikambanana mpanao asa soa hatramin'izay. Ary amin'ny ity taona ity maromaro no programa hitretana ho atao satria efa taona amin'ny volana jolay ihany ny fikambanana. Mbola maro ihany koa ireo hetsika ho ataon'ity fikambanana ity mandritry ny taona roapolo sy roa arivo. Entina nankalazana izany efa taona nijoroany izany sy ny taona vaovao roapolo sy roa arivo dia anisan'ny fiaraha-milaonana izay nitanterahana tety Soavy Masoandro. Tao anatin'izany no niarahan'ny mpikambana ny fampiarahaba sy ny rarosoa ho an'ny taona vaovao. Nisy ihany koa ny fijerena ireo asa miandry izay ho atao mandritry ny taona.